Ao anatin'ny taona vaovao isika izao a, be dia be ny zavatra ho lalovantsika fa te hampahery anao izahay. Derao Andriamanitra dia mandrosoa. Izay indray no jerentsika ao anatin'ity vidéo ity a, aza miala ary a, manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany aorianan'ny générique. Faly miarahaba anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo izahay a. Mino izahay fa salama tsara ianao. Fiadanan'i Jesosy ho amintsika rehetra. Derao Andriamanitra dia mandrosoa. Tsy voatery hamaly izay tenenin'olona ianao. Derao Andriamanitra dia mandrosoa. Hitoraka vato aminao ny olona. Derao Andriamanitra dia mandrosoa. Misy olona hanaratsy anao, haniratsira anao, derao Andriamanitra dia mandrosoa. Aiza manambany izay olona mety manambanimbany anao ianao, derao Andriamanitra dia mandrosoa. Aiza mamaly ratsy ianao na mamaly faty. Hoy ny Baiboly, aiza mamaly ratsy ny ratsy na fanaratsiana amin'ny fanaratsiana. Misy miresaka ratsy aminao ve any ambadika ao? Aiza mamaly. Misy olona mamorona zavatra ratsy ve any andotoana anao? Derao Andriamanitra dia mandrosoa. Misy olona miteny ratsy momba anao? Derao Andriamanitra dia mandrosoa. Aza miraharaha izay lazain'olona momba anao, izay tenin'olona aminao, aiza rarahina. Fa derao Andriamanitra dia mandrosoa. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aiza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager maximum any amin'izay groupe misy anao any. Raha mbola tsy abonné amin'ny pejy ianao dia manasa anao hi-s'abonne amin'ny pejy satria isan-kerinandro izay dia mamoaka vidéo vaovao tahaka izao mba tsy ho diso anjara amin'izany. Dia mamehy fotoana antsika amin'ny herin'ny androany indray. Veloma tompoko.